Ry havana malala ao amin'ny Tompo, ampitomboina amintsika mandrakariva anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Hivavaka isika. Velom-piderana Anao mandrakariva izahay Ray ô, noho ny halehiben'ny fitiavanao izay namindra fo taminay nay ka nalalanay izao andro anio izao. Isaoranay ny anaranao Tompo ô fa tsy mitsahatra mitia anay Ianao sy mamindra fo aminay. Mangetaheta ny teninao ary izay amin'ity andro anio ity mba hahazoanay miatrika ity toloandro ity eo ambany fitarihin'ny Fananao Masina. Mitenena Jeso amin'ny anaranao nanaovana izany. Amen. Ny anjara mofonaina ho antsika amin'ity asabotsy 26 febroary 2022 ity ry havana dia ny Ezekiela toko faha-33 andininy faha-10 ka hatramin'ny faha-20. Ezekiela toko faha-33 andininy faha-10 ka hatramin'ny faha-20, vaky toy izao izany amin'ny anaran'i Jesoa. Ary ianao ry zanak'olona, mitenena amin'ny taranak'Israely hoe, Izao no fiteninareo, Eto aminay ny fahadisoanay sy ny faotanay, ka milevina amin'ireny amin'izany izahay, dia nahoana no mbola velona izahay? Lazao aminy hoe, Raha velona koa aho, hoy Jehovah Tompo, dia sitrako ny hahafatesan'ny ratsy fanahy, fa ny hialan'ny ratsy fanahy amin'ny lalany, mba ho velona izy. Mialà, mialà amin'ny lanilanan-jatrinareo aho, fa nahoana moa ny te ho faty ianareo, ry taranak'Israely? Ary ianao, ry zanak'olona, lazao amin'ny zanaky ny firenenao hoe, Ny fahamarinan'ny marina tsy hahavonjy azy, raha mby amin'ny andro hadisoany. Ary ny faharatsian'ny ratsy fanahy tsy hahavoa azy, raha mby amin'ny andro hialany amin'ny haratsiany. Ary ny marina tsy ho velona noho ny fahamarinany, raha mby amin'ny andro hanotany. Raha lazaiko amin'ny marina hoe, Ho velona tokoa anie ianao, nefa izy mitoky amin'ny fahamarinany ka manao meloka, dia tsy tsarovana ny fahamarinana rehetra izay nataony, fa ny heloka nataony no hahafaty azy. Ary koa raha hoy izaho kosa amin'ny ratsy fanahy, Ho faty tokoa ianao, nefa miala amin'ny fahotany izy sady manao izay marina sy mahitsy, ka mamerina ny natao tsatoka sady nampody ny nangalarina ary mandeha araka ny didy mahavelona ka tsy manao meloka dia velona tokoa izy fa tsy ho faty. Ny fahotana rehetra izay nataony dia ho tsarovana aminy dia tsy ho tsarovana aminy intsony, manao izay marina sy mahitsy izy ka dia ho velona tokoa. Kanefa hoy ny zanaky ny firenena, firenenao, tsy marina ny fitondran'ny Tompo, nefa ny fitondran'ny tenany no tsy marina. Raha ny marina miala amin'ny fahamarinana ka manao meloka, dia ho faty amin'izany izy, ary raha ny ratsy fanahy miala amin'ny faharatsiany ka manao izay marina sy mahitsy, dia ho velona amin'izany izy. Kanefa hoy ianareo hoe, Tsy marina ny fitondran'ny Tompo ahy, eny taranak'Israely, Samy ho tsaraiko araka ny ny avy ianareo. Ry Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Eto amin'ity Ezekiela toko faha-33 andininy faha-10 ka hatramin'ny faha-12 ity dia sahy mifanehitra amin'Andriamanitra ny taranak'Israely. Sahy mifanehitra amin'Andriamanitra ny taranak'Israely satria heverin'ny taranak'Israely fa tsy marina ny fitondran'Andriamanitra. Tsy marina ny fitondran'Andriamanitra hoy izy satria ny ratsy fanahy rehefa niala tamin'ny faharatsiany dia velona. Raha ny marina kosa, miala amin'ny marina ataony ka meloka dia ho faty. Andriamanitra ry havana tsy mba tsy marina ka hamaly ny olona amin'izay ataony nefa tsara ny ataony dia tsara ny azo azy fa ratsy kosa ny ataony ka miala amin'izany ratsy ataony izany izy dia mamindra fo aminy Andriamanitra. Fa raha tsara kosa ny ataony ka miala amin'izany fahatsarana izany izy dia tsy mivazivazy anao Andriamanitra fa izay afafinao no jinjainao. Tamin'ity andro anio ity, Paoly Apostoly no efa nampianatra antsika an'izany hoe izay afafinao. no jijinao. Raha mamafy araka ny nofo ianao, dia mijinja fahafatesana. Raha mamafy araka ny fanahy ianao, dia hijinja fiainana. Mivelatra eo anoloantsika ry havana ny hanananao fiainana sy fahafatesana. Anjaranao misafidy na hifidy ny fiainana ianao dia velona, dia hanao ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny andro fiainanao sy hankatò ny didiny sy hanatanteraka ny teniny. Fa raha miala amin'izany sitrapon'Andriamanitra izany kosa ianao dia tsy mivazivazy aminao Andriamanitra fa izay afafinao no jinjainao. Kanefa koa Andriamanitra koa tsy tiany ianao ho faty amin'ny faharatsianao ka miantso anao Izy ankehitriny. Indrindra izaho sy ianao izay mbola velon'aina fa tsy maty ny Batsiray na maty i Neman ity fa mbola velon'aina, mandidy anao Izy mba hiala amin'ny ratsy fanaonao. Nahoana ianao no te ho faty? Aoka ianao mba hiala amin'ny ratsy fanaonao mba ho velona ianao. Tsy sitrak'Andriamanitra tokoa ny hahafatin'ny ratsy fanahy, mba hialany amin'ny lalan-dratsiny mba ho velona izy. Efa tonga Kristy hitady ahy sy hamonjy anao, tsy sitrany ny handehananao amin'ny fahafatesana, fa tiany ianao hanana ny fiainana, dia Jeso Kristy, fiainana mandrakizay ho anao. Ka aza misalasala manatona Azy, na inona na inona be ny faotanao, na inona na inona be ny faharatsianao, na inona fijangajangana nataonao sy zavatra tsy mety nataonao, tapa-kevitra ianao hiala amin'izany, dia hoy Izy Paoly Apostoly hoe, Raha misy olona ao amin'i Kristy, dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha. Te hanolotra fiainam-baovao ho ahy sy ho anao ny Tompo aho, ka manatona Azy aho. Mba ho sasana ianao, mba ho afa-keloka. Aoka ianao hieky ny fahotanao, fa raha mieky ny fahotanao ianao, dia matoky sy marina Izy, ka manadio anao ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, ary manolotra fiainam-baovao anao, ary tehirizo ny tenanao madio, ambara-pirahavan'i Kristy eny amin'ny lanitra. Aza mamafy araka ny nofo fa ndeha izaho sy ianao handeha araka ny fanahy, dia hanao ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, mangataha ny Fanahy Masina izay mpahatsiaro anao ny marina rehetra sy ny tenin'Andriamanitra ho fiainanao tokoa, ambara-piavin'i Kristy eny amin'ny rahon'ny lanitra. Amen. Dera sy misaotra anao izay Ray ô fa tsy tianao izay aho ho verana amin'ny faharatsianay ary ho faty amin'ny voatanay. Fa tianao izay hiala amin'ny lalan-dratsinay mba ho velona. Ataonay Ianao anefa Tompo ô ny nialanay, raha tsy Ianao mihitsy no mampibebaka anay sy mampiaiky anay amin'ny faotanay sy ny faharatsiana vitanay ka hiverenanay ao Aminao. Hakana an'iza moa izay fa Ianao no manana teny velona mandrakizay. Dia sitraka indray ny ary hivavaka hoe, Ranay izay any an-danitra, hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Mino an'i inona ny nasazo anay a, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay a, aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany tsodrano izany. Mitaha anareo anie ny Tompo ka miaro anareo. Mampamirapiratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo. Manandratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka manome anareo fiadanana. Matoky izay niantso anareo Aho, sady Izy ihany hanefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.